Tsindrimandry. Nosoratan'i Toky Gérard Rabemanantsoa sy Njarasoa Mioralalaina Patricia. Novelomin'i Onimihaja Nirina. Mirambola. Anjariliva. Lalaina. Niaraka tamin'i Taina Nantenaina. Sy Arliva. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Tendreo ve aloha le laoka e? Ee, tena matsiro be le tongosoa. Za koa ary mbola hanampy vary ko. Tena lasa nazoto homana be mihitsy ndry izany an! Tena faly mihitsy aho e! Ka misy voankazo koa ireo an! Dia mahereza mihinana! Eny re ry bebe a! Aza matahotra bebe, tsy marary intsony aho. Enga anie mba ho salama foana amin'izay. Amen retsy. Za efa hila ho lasa adala mihitsy ilay farany teo an. Hum. Soa aloha fa teo miangaly fa raha tsy izany angamba dia tsy haiko intsony e. Angaha tontosa ondra sy rindra tsy mba nanampy anao ka? Hum, ianao marina. Mandalondalo sy manampinampy ahy eo ihany izy mianaka fa raha ny teny aloaky ny vavany aloha dia tena mampite-hitoraka amin'ny kapy e. Angaha moa izany atao mahagaga ry bebe a! Haiko tsara mihitsy raha ny toetran'ireo. Izany mihitsy honko. Tsy ho ela anefa zareo dia hidodododo hila fanampiana amintsika. Raha ndry marina ny mahita ny fiedinedin'ny kala rindra ao an! Hum! Samy raisiko toy ny zafikeliko nareo roa satria mitovitovy taona na dia hoe rahavavin-drenindre aza izy amin'ny tena izy. Saingy kala kely iny an! Nanahaka ny haratsian-toetran'ny reniny loatra ka hum! Hafahafa amiko ka! Amin'ilay reniny mantsy dia tena hoe za no zobavy loza indrindra eto an-tany. Mahandry anadahako indray moa dia ee, hoentiny amin'ny sangany fotsiny e! Sady mora marary fo rahateo moa. Fa hono hoa ry Aina? Hoe ahoana izay ry Bebe? Manahoana tokoa aloha ny fahatsapanao ny tenanao taorian'iny fahasitrananao nahatalanjona ny iray tanàna iny e? Sady filazan'i Bebe azy koa izany e! Hitako izany ko! Salama tsara aloha izaho e! Fa ny fahatsapako fotsiny. Maninona akia? Tsy haiko re ry Bebe a! Ohatray. Na ho ahy aza mantsy dia tena mifono mistery be tsy haiko hazavaina ireny fahasitranako ireny. Ilay olona milokom-bolamena sy ny sisa. Tsy izany mantsy fa mahafantatra olona izay aho afaka manampy an-dry e! Izany? Ie, Monsieur Siméon izay no anarany. Parapsychologue izy io. Olona spécialisé momba ny tontolo tsy hita maso izy e! Efa nisy fotoana nandehananay sy ny tontolonareo tany fa tena mampiaiky ny fahaizany an! Omeo anarany numéro any rehefa tsaroan'i Bebe e! Sao dia mba ilaiko ihany mantsy izany. Oay, aiza koa ary izany olona dodona miandry ho valina be izany e! Ndraso hoe hojereko vetivety e! Variana mikiky taolana dia lasa Bebe indray no nitsangana. Tsy maninona ka. Ho avy e! Ah! Tena loza izany marina! Fa misy inona hono ry bebe a? Malaky ianao e! Mba jereo ny dadatoanareo ao fa manao tsy metimety tampoka. Mandehana re zanako sao dia mba misy azonao anampiana azy ihany a! Ka haka ny fitaovako vetivety fotsiny ary za dia tany e! Ie, haingàna re ry Aina sao dia ho tara loatra izao ataonao. Ho avy, ho avy e! Maty aho mama, maty aho, kay! Hay nofy. Nanofy nenjehan'ny omby masiaka be aho. Sady voahosony mihitsy. Aleo aloha hiarina kely dia misotro rano mihitsy ka. Ary toa tsy afa-mihetsika izany. Sady mavesatra be ohatran'ireny misy manindry mafy ireny koa nge izany tratrako izany e. Inona ary no mahazo ahy? Sempotra be aho. Tsy avy miaina mihitsy aho. Ary iza koa io ampovoan-trano io? Toa olona misavorita-bolo be. Sady ohatran'ny hoe mitsinjaka mandindy eran'ny trano ity izy. Dia iny fa manantona. Izaho nefa ity tsy afa-mihetsika fa miraikitra eto. Ary inona ity ataony? Toa maninjitra ny tanany anakenda. Mifona re tompoko. Maty aho. Mifona re. Izay vao navelany. Izay aho vao afaka miaina tsara. Dia inona izany ilay nanindry mafy ahy teo? Sa iza? Amin'io sady manan-kenda be. Saika nangaroniny hatramin'ny vavako mihitsy aza manko. Iza ary iny e? Dia lasa aiza vetivety teo? Sa noforonin'ny saiko fotsiny ve? Izay vao azoko ny aiko. Ary iza indray olona mijoro eo afovoan-trano io? Re, hafa ny paoziny fa tsy ohatran'ilay nampijaly ahy teo. Toa ny ohatran'ny ramatoa misalotra akanjona mpanjaka izany. Fa ny mampatahotra aminy dia ohatran'ny hoe vinitra be amiko izany ny endriny. Sady miampy fihetsika ohatry ny mampitandrina ahy izany. Dia iny fa miha-manjavona tsikelikely. Iza izany iny? Dia inona no tiany hampitaina amiko? Hum. Ary andeha hisotro rano kely amin'izay aloha izaho sady haka rivotra kely ka. Tena kotsan'ny hatsembohana tanteraka ny akanjoko. Henjana iny ka. Novana teo tokoa moa ity ny tour de garde-ntsika. Ie, Orikala a! Ndry anie no resahako e! Miaina hoa? Hoe maninona hozy ndry? Hay, tsy azoko mihitsy koa ndry ka! Misy olana angaha e? Hum, tsy haiko akia fa ohatran'ny nanofy ratsy hafahafa izany aho alina a! Fa mba nofy ohatry ny ahoana loatra ary izany ka mampalasam-borona be an-dry ohatran'izao? Hum, tena tsy haiko intsony kia. Tsy haiko intsony na nofy iny na inona marina. Oh, dia tsy izany ihany no mampivadika ny lohako fa ny momba an'i Andry ihany koa. Tena tsy hitan'ny GPS intsony mihitsy ange akia ilay adala be iny e! Aina, misy zavatra holazaiko an-dry tokoa. Momba an'i Andry ve? Nifampiresaka angaha nareo? Tsy izany akia fa i Andry ange ka tsy mba niserana na indray mandeha teny amin'ny hopitaly teny akory aza e! Tsy mba niantso koa na dia nanontany ny fahasalaman-dry akory aza. Andray! Nefa ary ndry nilaza fa nitsidika anà matetika teny foana izy saingy tamin'ny fotoana naharesin-tory ahy fotsiny ko. Hay izany mba handaminana ny saiko fotsiny e! Ka mbola narefo loatra anie akia ndry e! Hanampy trotraka ny alahelon-dry sy hampihombo ny aretin-dry fotsiny ny fahalalana an'izany. Mifona akia raha tsy maintsy nandainga tamin-dry za a! Eny e! Fa ohatran'ny hoe misy zavatra tsy mahamandrimandry ahy mihitsy ky ny momba azy a! Ary tsy mety afaka ato an-tsaiko. Dia inona no tsy mety afaka ao an-tsain-dry? Ambohimanarina. Tena hoe Ambohimanarina mihitsy ve? Angaha tsy Sabonamina? Tena matotra ange ky izany e! Fa misy inona ary eny Ambohimanarina e? Dia inona no idiran'i Andry amin'izany? Sa nareo efa mpakany? Humm. Tsy haiko akia fa tsy maintsy mankeny Ambohimanarina fotsiny aho izao dia izao a! Ohatran'ny hoe misy mibitsika izany foana hoe mandehana eny Ambohimanarina. Tena hoe izao dia izao mihitsy koa en plus! Fa misy inona loatra ary eny e? Hum, hanaraka anà ve ndry sa ahoana e? Namana moa nareo dia mila ekena foana ny teninareo ko. Hum, izay indray ndry izay a! Tonga soamantsara ety Ambohimanarina izao isika roa dia aiza amin'izay ny aleha? Iza sa inona ilay tadiavina? Sa inona ilay tena atao aty e? Anao ny fitenenana rahavako. Aza mikoropaka aloha ndry fa manarahana fotsiny. Soa ndry fa meilleur quoi. Tena rasipa hafa efa namidiko ambongadiny. Tsika roa zao ny atao hoe mirenireny toa zaza very. Marenina koa aloha ndry e. Manimba concentration be tsy. Andao hanantona an'itsy trano itsy. Trano aiza? Orikala! Chambre ange io manoloana antsika io. Andao eny malaky e! Haingana ndry. Ah, tena hoe tsy azoko mihitsy. Fa haninona anatiny eny e? Ao tsara ve aloha ndry ity e? Andao fotsiny hoa! Andao! Hanao inona eto e? Aleo aloha takonana ny tarehy ka. Mahamenatr'olona. Hi, nareo koa sahala migaigy. Hum, io ary hoa. Reny mivoaka ireny ary ny ndry. Oay le ty e! To, to. Mifanena soamatsara. Voilà! Inona koa ne itony e? Ary mialà ny danan'ny olona fa tsy. Eo no mibahambahana eo, tsy azoko mihitsy. Ary efa mpakaty koa nga tony matoa mifanena aminay aty? Oadray le mivadika marina ny globe a! Toa mpanao ratsy indray no avo vava. Dia gaga ianao. Manahoana aloha ianao ry Andry a? Hitako ny tsy niserana intsony hoe efa nahita soloko sahady. Andao ry Andry tonga dia handeha. Tsika koa handany andro amin'izao faty mitsangana rehetra izao. Ary mamaona angaha ry Andry ny avy mankao amin'ny chambre? Toa voamaso be anao fotsiny no ila hivoaka ity. Dia sahanao ve ry Andry? 3 taona nirahana nizaka ny mamy sy ny mangidy. Tsy nisy ady, tsy nisy olana dia noravainao tao anatin'ny indray mipi-maso. Nahita akanga tsara soratra ianao dia nanary ny akoho taman-trano. Sady tsy nandeha lavitra akory ianao fa dia ny havako akaiky ihany e. Iza koa milaza an'io fa akanga tsara soratra? Akoho voam-barika hoe. Aa aza be sentiment be eo koa nama a! Ndry nanao erreur zao nanary joker. Zany rehefa be aretina loatra ka. Kay! Ty efa mpangalatra indray mbola miseho manindry eo. Oay! An'ity nga no nangalariko? Aza miditra amin'ny aferam-pianakaviana anay. Inona ity? Kay! Aza tazominao ohatr'izany ny tanako ry Andry a! Ataoko mahita io androany! Miditra amin'ny tsy tokony hidirana loatra mantsy ka! Tazomy aho mihitsy fa gaigy! Tsy maintsy miditra aho rehefa mampijaly ny namako. Fianakaviana, fianakaviana. Raha tena fianakaviana ve dia hanao an'izao? Mpamosavy malemy. Bandy be dia be eraky ny tanety ireo ve ki dia ny sipan'ny aisindry ihany no alain-dry? I Andry a, nahoana ianao no mangina anefa e? Inona ny ratsy nataoko anao no izao navalinao anà? Afoy izany ireny lasantsika rehetra rehetra ireny e! Aa, andao hiala eto ry Andry a! Jereo fa mitangorona daholo ny olona. Hovidianao lafo izao ranomasoko izao. Mbola hipopopopo hitady ahy ianao saingy tsy hahita. Dia ho neninao mandra-maty izao. Dia ndry kosa rindra a! Tsy ho ela ndry dia hitodidodo hila fonja ihany amiko. Esy e! Ozona sy valiana ry anona averina amin'ny tompony ihany a! Andao hiala eto ry Andry a! Lasa koa e! Eto any koa fa ze sisa ve? Ie, ty ary mba tia sisan'olona ko. Aoka akia izay ry Miangaly a! Amin'izay natr'olona azo androany izay. Ndao tsika ary hody. akia moa izay ry Aina a! Harary eo indray ange ndry ny farany e! Tsy maintsy hahita ny anjaram-pitiavan-dry foana ndry fa aza mandatsaka ranomaso amin'iny fatritran'olona iny intsony. Ka tsy rariny kosa akia a! Eritrereto fotsiny ange hoe ndry mbola tia be an'i Nambinintsoa iny no mahita azy tampoka eny amin'ny havana akaiky an-dry dia ahoana izany ny ataon-dry? Ah, tsy vita kosa aloha e! Jereoko. Ndry mety mandefitra fa raha ohatranà angamba na hifandringim-bolo teo imason'olona teo aza tsy noraharahiako. Ka na hifandringo-bolo taky n'inona eo aza ange akia izay efa rindra ny safidiany Andry e! Ka na mba hanaparana ny alahelo sy ny hatezeran-dry fotsiny aza koa. Hum, tsy mahavita an'izany kia za a! Ny tenako aza efa saiky tsy hitako izay nasiana azy. Le Andry mihitsy koa aloha tena lehilahy tsy misy ilavana azy e! Izay angamba no mahalaza azy. Fa adinoy ihany akia iny a! Ny fitaka nataony no ataovy an-tsaina dia amin'izay tsy te hierika aminy intsony ndry. Raha azoko tsara ange akia izany dia efa tamin'ny zanarahary ireny ry zareo no nanomboka niaraka e! Dia mety hoe Rindra ve izany no nanodina ny lohany sa tena hoe tsy nisy fitiavana nitempo anà intsony tao am-pony? Efa hoe aza miasa saina amin'iny intsony hoa! Zara ndry ary izy izao dia efa hita ny tena toetrany fa tsy hoe efa tafiditra tany anaty tokantrano. Fa tamin'ny fomba ahoana tokoa aloha no nahalalan-dry fa tao amin'ny chambre ry zareo e? Sady tena hoe tamin'ny fotoana nivoahan-dry zareo tao mihitsy isika no tonga teny. Sa efa mpakao amin'iny toerana iny nareo roa? Aza miteniteny foana eo koa ry Miangaly a! Fampakeny ahoana koa ary? Ireny angamba no antsoina hoe tsindrimandry. Précis loatra kosa aloha raha ireny ny atao hoe tsindrimandry e! Aizako vetivety eo dia hoe ndao any Ambohimanarina. Tena miaiky aho ka! Ka na za koa aza ange akia tsy mahazava an'ireny zava-niseho ireny fa dia io toerana io fotsiny no niverimberina tato an-tsaiko e! Dia ny sarin'i Andry. Ah, tena mahavariana akia ka! Tsindrimandry. Nosoratan'i Toky Gérard Rabemanantsoa sy Njarasoa Mioralalaina Patricia. Novelomin'i Onihaja Nirina. Mirambola. Anjariliva. Lalaina. Niaraka tamin'i Taina Nantenaina. Sy Arliva. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.